cité. Mifofoany beto radio antsiva. Isakana la tsinaina hatramizoma amin'ny folonora sitina mifofolo mitra. Famerinana isakana amin'ny nora rifa. Besoin d'infos, un CIV radio. Vavy ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva omena no vetrany ary ireo alohateny. Nikary no biby mihinan-kena lehibe indrindra eto Madagasikara kanefa tsy mahatolona omby na kisonkary hoy ny mpampianatra mpikaroka nanovana fanadihadiana. Mbola miato ny fampianarana ao amin'ny faritra Tsinanana noho ny tanàna mbola dibo-drano vokatry ny rotsakorana ny sesesy fa ho fisorohana ny fahatapatapahan'ny fampianarana amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra toy izao kosa no antonandrafetana ny PSE amin'ny tetiandrom-pampianarana hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha Andriamatoa Paul Rabary. Mitohitra ny kosa ny asa fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra ataon'ny faritra Analamanga. Talata faharoapolo ny volana febroary taona efatra amby roapolo sy roa arivo miaraba tompoklasy Tongovavy no manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva amin'nyity atoandro ity. Ny namana Tahiry Ravinjatovo Patrik Rakotonirina no misahana ny lafiny ara-teknika Ajatiana Randrimisaina fa aliajaniana kosa no eto amin'ny fanolorana mialohany idirintsika ao anatin'ireo atsipiriam-baovao ireo dia anaraka ny fandalinana aloha isika. Fanalinana arahinao misaky ny atoandro mialoha fampalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokariana politika iarahana amin'ny Anik Rahirmanana sy Michel Ralbera. Tongolasy Tongovavy dia faly tafaraka amintsika indray ary amin'izao fandalinana izao hoentsika ho alalinina amin'ny fandaharana eto amin'ny radio antsiva sy ny fahitalavitry ny RTA makasika ny fanondranana volamena ny tapany faharoa dia makasika ny faharidranomasiny Madagasikara. Miarabanao Anik Rahirmanana. Miarabanao Michel Ralbera. Miaraba ihany koa ny mpanaraka antsika amin'izao fandalinana izao. Raha iresaka ny fanondranana volamena isika Michel Ralbera satria omaly moa araka ny vaovao izay nampitaina tamintsika dia nampisehoana tamin'ny fomba ofisialy zany ny fanondranana volamena voalohany indray ataony Madagasikara taoriana ny fampiatoana izany volamena roklao no naondrana omaly ary naseho ampahibe maso ny fenitra rehetra izay arahana amin'ny fanondranana. 500 klao no tanjona ato anatin'ny zato andro. Mpandraraha misa enina nahazo lalana manokana avy amin'ny comptoir de l'or no nanondrana nyreto volamena reto zany Michel Albert. Ny mpandraramo maniry ny anondrana dia mandeha mangataka ny fankatoavana na ny agrement any amin'ny anorna ilay antokondraraha pirenena misana ny volamena. Nilaza ny ministry ny arenaky mpontany fa dia avoaka mpahibe maso avokoa ny anaran'ireo mpandraraha afaka anondrana mba hisiny ny mangarary. Misa 500 moa ireo nangataka araka ny nivoaka tamin'ny filankevitry ny ministra kanefa dia ireo aloha zany no nahazo fankatoavana. Voalohany aloha Michel Albert na ahoana na ahoana dia misy zany ny ezaka ataony ny ministera ny arenaky mpontany amin'ny fametrahana ny mangarary. Zava-dehibe zany satria sehatra manampy amin'ny fampidirana vola vahiny ny volamena ankoatra ny mahasehampiariana eny fotony any zany hoe maromaro no mivelona amin'n'ity volamena ity. Efa lasa lafidavitra kokoa azy isika satria manana tanjona moa amadika ny volamena mba ho or monetaira na anampiana amin'ny vola vahiny ary ividy an'ilay fitaovana zany hoe ilay milina anadiovana ny volamena anaraka ny fenitra mba atrarana izany. Dia antenainy ny Malagasy zany fa itoya ary ho hita mivaingana ny fananantsika volamena tena hoe intokoa ilay volamena fa mitondra amin'ny fandrosoany ny firenentsika. Raha manondrana zato kilao tokoa isika Michel Albert ato anatin'ny zato andro inona marina no tena ho fiatraikany amin'ny fiainana andavanandro ny Malagasy tsara ny ahalalany ny isan-tokantrano sy ny isam-baravarana momba izany
zany arenantsika izany satria hatramin'izay tokoa dia trafika ratsy fanadiovana vola maloto ary arena ho an'ny olombitsy no afantarana ilay volamena eto Madagasikara. Raha ny tarimarika zao dia mizara fa misy 5 taona isataona ny volamena mba naondrana tamin'ny fomba ofisialy sy ara-dalàna teto amin'n'ity firenentsika ity. Ny zava-misy aza moa Michel Albert rehefa misy hiraka ataony mpitondra fanjakana any ivelany dia mipetraka foana ny aya aminy hoe sao de misy ny volamendra entina antsokosoko amin'ireny fandehanana any ivelany ireny ary nitranga foana izany tamin'ny repoblika ny fandimby teto amintsika. Zany hoe Michel Albert raha fitompitintsika ilay izy de hoe tena deraina ny ezaka isy ny mangarara manomboka izao amin'ny resaka volamena satria dia andro fahatelo tokoa moa napetraka ny filoham-pirenena ny fanjakana tsara tantana sy ny ady amin'ny kolokoly ary ny trafika rehetra. Zany hoe hita fa miezaka ilay ministera ary hivoaka zany ny ataontsika hoe anaran'ireo mpandraraha izay mahazo ny alalana any amin'ny comptoir de l'or tahaka ny lavanila ihany any hoe Michel Albert na ona tokoa moa tsy avoaka amin'ny fomba ofisialy any amin'ny gazety ny anao manjery ny anaran'ireo mpandraraha mahazo ny agrement amin'ny fanondranana ny volamena. Fa izao kosa nefa no tena resaka zany Michel Albert ary apetrakitsika mazava ny hoe tsy petraka mihitsy tanteraka na manontolo ny fitokisa ny vahoaka malagasy raha tsy foana aloha ny dahalo ambony latabatra rehetra amin'ny fomba zany hoe amin'ny fomba mangarahara no tokony hitantanana sy tena izorana ity volamena ity eto Madagasikara manomboka ny amin'ny fitrandrahana azy. Zany hoe somary miverina kely amin'ilay lalan-tsaina ny fanorenana ifotony zany sika Michel Albert ny hoe miainga mihitsy any ifotony any ny volamena dia aiza ny lalana tokony alehany. Miankina amin'izay zany mety hoe afahatsika ihany koa mametraka ny tena hoe fampitokisana eo amin'ny rehetra eto Madagasikara satria raha hatrany fotony mantsy no ambenana tokoa ireny arena pirenena ireny tahaka ny volamena dia azo lazaina fa ho lasa lavitra kokoa sika fa tsara zany ny ezaka miroso kokoa raha ny fanapaha-kevitra ny raisina ny amin'ny hoe fankatoavana ny fanondranana amin'ny fomba mangarahara sy ofisialy fa saingy mametraka isika ny hoe 7 taona tokoa moa no rentsika isataona fa voaondrana ntsokosoko any ivelany ahoana no hahafahantsika mamadika an'izany hoe mba ho arem-pirenena ka ny firenena iray manontolo no manondrana izay antsokoso amin'ny fomba ara-dalàna satria atreto aloha zany dia rokilao monja aloha ny fiantombohan'izany fanondranana zany kanefa isika mandrefa hatrany amin'ny ampolopolo ny kilao any ho any mihitsy isan-taona no mivoaka na mety hoanjatony aza eto Madagasikara fa antsokosoko avokoa moa izany rehetra izany. Ireo izay tsy nangataka fankatoavana ve hijanona tsy hanondrana intsony antsokosoko sa mbola anao ny fanaony any eo matsy no tena ilana ny hoe raha foanana mihitsy aloha ny dahalo mbola tapatra zany hoe ny tena ngeza atoko amin'n'itony resaka fanondranana antsokosoko itony dia amaro toerana ny volantsika ariary zany na ihany koa mety ampisy lanja ny vola ariary aza satria ampidibola vahiny betsaka ao amin'ny kitapom-bola ny banky fohibe ny Madagasikara izany fanondranantsika volamena izany. Ireo izay mbola mitazona nitony fanondranana antsokosoko itony dia ny dahalo ambony latabatra zany satria ireny moa no maniraka hatrany an'ireo olona anao an'izany fanondranana izany ary dia ny sisin-dranomasitsika ihany koa azo lazaina fa mibanaka alohany ny kerery manana ao anatin'ny fivezivezena saingy miantefa foana moa zany any amin'ny hoe fitantanana ny raharaham-panjakana ny fandehan'ny fifanakianana sy ny fifanomezatsiny rehefa mitranga toy ny olana itony ka dia indraindray isika dia any Afrika Atsimo na any Komoro na any Sina vao mandrefa ay misy ara-pirenena miondrana antsokosoko any amin'ireny toerana ireny. Ny vokatra andrasantsika ny anikerery manana dia ny hoe anisan'ny ampidibola vahiny betsaka io ary rehefa miditra ny vola vahiny dia tsy sampibolana ividy amin'ny alalan'ny midy isan'andro ifamila filana isika ka ampakarana ny sandany euro sy ny dolara mihoatra ny ariary dia hiendanja be ny vola ariarintsika fa dia miankina amin'izay tokoa zany ny amaro toerana na ny ampisy sandany ambonimbony kokoa nytony vola ariary tony raha alefa amin'ny ara-dalàna ary foanana tokoa itony dahalo ambony latabatra itony. Izay ny makasika ny volamena mbola asika resana ny fotoana manaraky ny Michel Albert fa somary verenantsika kely ny fandalinana zay nentina tamin'ny herinandro lasa teo
ny momba andreo mpanjono malagasy zany a izay tratra tany amin'ny faridranomasina ny Seychelles zany hoe any amin'ilay amoron-dranomasina antsoina hoe la providence ny Seychelles no natsarana nyreto mpanjono ireto miaraka amin'ny tantsambo moa zany a nitondra sambo izy ireo na ary nanjono a naka ny dingadingana na ny concombre de mer tany amin'ny faridranomasina any Seychelles misy 70 mahery reto mpanjono reto Michel Albert ary raha ny fantatra moa dia fanampodiana avokoa eto Madagasikara ireo mpanjono ireo omaly dia niresaka lava dia lava tamin'ny mpanao gazety a ny ministry ny jono sy ny toekarena manga ary niezaka moa izy nitondra fanazavana isika teto amin'ny fandalinana dia namaritra tsara gnaminao hoe tsara raha avoaka ampahibe maso a ary ampahafantarina mazava tsara ny vahoaka malagasy a tsy ny eto ataotsika hoe any ivotany ihany Michel Albert fa na ny any anindra-tany indrindraindrindra satria manoloana azy ireo ny ranomasina aiza no toerana fahana manjono aiza no tsy ahafahana manjono dia mba hafaritana tsara ny faridranomasina eto Madagasikara satria raha nambarantsika tao amin'ny fandalinana moa tamin'ny herinandro lasa teo dia tsy mbola fantatra mazava ny mikasika an'izany indrindra fa ny hoe ilay antsoina hoe zone ekonomika spesial zany hoe ilay faritra ara-toekarena zay manokana zany ara-dranomasina exclusive moa no marimarina kokoa na ny ZEE zany a dia tokony hazava tsara hoe aiza katray aiza izy io a tsy mbola fantatra fa efa nisy ny karazana fanadiadiana na ny etude natao mikasika azy efa noresantsika ihany koa ilay ataontsika eo any amin'ny faritra atsimo andrefana any ambany ranomasina lalilany Michel Albert dia misy arena koa azotsika trandrana satria dia atsika koa zany ary fantatra moa fa hoe ny arahana amin'ny sinoa ny fanadiadiana na ny etude mikasika an'izany zany hoe ntintsika nambara ato anatin'ny fandalinana dia ny efitra ny fanipaka moa teto amin'ny firenentsika mikasika nyty fahatrarana ny mpanjono malagasy itya anisa marina ny ranomasina ao amin'ny la providence misy milaza fa mbola antsika eto Madagasikara io ka dia nandehanakany ny mpanjona ny ministera moa milaza fa tsy atsika io ary tena sazy entsana mafy de mafy mihitsy a no hiatra amin'ireto mpanjony ireto ny tintsika ambara fotsiny Michel Albert satria efa lavabe moa ny fanazavana nentin'ny ministra de ny hoe tokony azava zany zay faridranomasina malagasy izay satria raha toka ny Seychelles amarina moa lay ranomasina dia tena sarotiny zany izy ireo ary napodina mihitsy ireo ataontsika hoe mpanjono naka ny dingadingana fa ny ranomasitsika malagasy kosa zany hoe ny anjarantsika dia tokony asarotiny antsika kosa satria ny hafa zany dia toraka izany a tahaka an'izany ny fanapa-kevitra zay raisiny a isika koa esakilany mbola manindra n'ilay hoe sazy enjana sy mafy no mahazo an'izy ireo dia isika koa zany Michel Albert dia mba hahafantatra tsara ny faridranomasina ary mitodika foana moa ny sainany amin'ireo nosy malagasy zay mbola hoe kejain'ny frantsay amin'izao fotoana izao ary fantatsika fa dia isataona izao tsika mandre foana fa misy ireo mpanjona malagasy voaroaka voasambotra mihitsy a mety ho voatifitra mihitsy Michel Albert any amin'izany nosy malagasy zany satria voalaza ny frantsay a fa dia manjono tsy ara-dalàna any amin'izany nosy malagasy izany izay ny mbola mila alama aloha ny kerermana satria efa rentsika izany vaovao izany tany amin'nylohan'ny taona 1920 fa nisy malagasy tratra ihany koa nanjono tany amin'ireo nosy malagasy manodidina zany hoe voalaza fa nosintsika aloha zany izy ireo kanefa mbola giazan'ny frantsay hatramin'izao dia hiaran'ny fanasaziana ihany koa ireny olona ireny zany hoe isika eto Madagasikara mihitsy koa zany mila tena mahay mamantatra aloha na hosarotiny amin'izay fananantsika fa firikifiry koa moa ireo hoe mpanjono sinoa na eropeanna miditra amin'ny faridranomasitsika aiza ho aiza mety ho fanaraha-maso azy ireny nahoana tokoa ny antsika ny tsy maintsy andrasana sazy goavana be tahaka an'izany ny malagasy tratra manjona ny mireny toerana ireny zany hoe amin'ny akapobeny any anoa zany mety hoe raha samy malaja ny azy tokoa dia mety ho rariny sitsiny tokoa ny fanasaziana fa raha ohatra kosa ka ny hafa tafitsy reto amintsika tsy misy nininina atao fa nyny tena manjono any akafa dia isika eto Madagasikara koa mbola nasazy ny malagasy mitovy amintsika everina fa tokony hodiniana ihany zany atreo ny fandalianantsika ary mpanaraka ny radio antsiva sy ny fahitalavitra RTA fa noizantsika ny fampalalam-baovao kosa makasika ny vaovao miparitaka amin'ny tambazotra tserasera amin'ny fisin'ny biby izay manaikitra sy mihinana biby fiompy
Zafatoko dia nitondra fanazavana ny mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny Université eny Ankatso, eo anivon'ny anthropologie zany, fa ny fosa no anisan'ny biby lehibe mpihinana biby na ny biby azo lazaina hoe di eto amintsika, afaka manatanteraka ny fihinanana ireny biby fiompy ireny raha ny tranga misy, anefa dia tsy afaka mandrava kisoa na mihinana omby ihany koa ny fosa izay misy eto amintsika raha nambarana ity mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny Université Anankatso ity ny professeur Ramaro Milanto Borome, raha ntsika toy izao ny fanazavany. Izy moa zany raha hoe tena jerena zany hoe ahoana ny biby misy eto amintsika, ny afaka manao ohatra ireny zany dia ny biby karnivoro ihany, zany hoe ilay biby mpihinana nofona biby tahaka anazy, zany hoe raha eto amintsika zany raha ohatra hoe ny biby sauvage dia tsisy afa-tsy ny fosa ihany ny karnivoro lehibe indrindra, akoatra ny alika moa zany izay pitsika ny atramintsika any, izay ihany no karnivoro lehibe. Nefa ny fosa zany raha ny beany a ho antsika izay tsy dia matandritandrina loatra, fa dia ho anelanelan'ny saka sy ny alika ny beany, ka raha izy ho anelanelan'ny saka sy alika izay a manahirana ihany mieritreritra hoe mahatolona omby sy mahafaty akisoan'olana keny na fito ao anatin'ny indray alina. Raha jerena moaloha zany, ka raha jerena le fesy le akta vita zany dia hoe nisy le izy raha le teny Ambohimanarina, satria hitantsika dolo tamin'ny tambazotra tserisera le kisoa maty teo a nivoaka ny tsinainy a ny maraina, dia nisy le izy. Fa ny manahirana zany dia mbola tsy tena nisy ny sanjoro vavolombelona nahitan'le biby, dia eo ny manahirana an'le izy hoe tena biby inona tokoa zany na vitan'io io zavatra io. Fa raha le fe zany dia hita hoe nisy le izy. Tsika koa moa zany manana an'le ataoko hoe tantara taloha anganongano sy ny karazany hoe biby ohatra zao, biby olona, biby zao makatsy makaroa. Fa ny tena tsara angamba raha hoe nisy olona efa nahita dia afaka mijoro vavolombelona hoe ohatra zao ny abeny sy ohatra zao, dia afaka mino daholo ny olona ao anatin'izay rehetra izay. Raha tena nisy nahita ihany koa ny dia tongotra ilay biby, dia afaka hamaritana sy anaovana fanadihadiana ny mikasika izany, hoy hatranny professeura Ramaro Milanto Borome, mpampianatra mpikaroka eny amin'ny Université Anankatso. Zaho aloha tsy tena hita an'le sarina le tongotra biby, fa amin'ny ankapobeny zany dia izao no ataoko hoe regla amin'ny ankapobeny. Ny abena tongotra biby iny zany fa aza maritana ny abeny, fa ny abeny tsy hitako, satria raha ohatra zao tsika ohatra ny anay mihitsy zao manao etude anay parentré, ka misy diany ohatra ny abeny alika dia fahatonga dia afaka imazineny ohatra ny alika dia miakatra me miakatra ihany, tonga hatrany amin'ny elefant dia fantatra ohatra ny estimena hatramin'ilay poana, fa tsy nahita an'ilay izy a. Fa raha ilay zavatra ireny fotsiny zany ny voalaza dia mino afa biby lehibe izy io raha tena hoe biby tokoa azomaritana. Misimisy manam-pahaizana afaka manao an-drenika, fa ny anay aterany ery fa manao fikaroany izay mahita an-dreny dia afaka mamantatra, satria io araka ilay teneniko anao na hatramin'ny poahany ary dia mety isa, satria ny filatsaka n'iny diany iny eo ambonin'ny anina fotsiny hoe 4 cm ny eo ambonin'la tany izy ny tafalatsaka akany, dia efa afaka estimena an'la izy ohatr'izay sy ny arakaraka ny abeany, satria ny aty manao foy zany arkeôlôjika sy paléontôlôjika koa itya, dia afaka estimena zany raha manao vertebre. Ny tsara omariana mantsy nisy ohatrin'io koa tamin'ny fotoanandrony teny Ambatobe, dia avy eo ilay izy ohatra ny nangingina indray avy eo tamin'izay fotoan'izay hoe namisosokevitra ohatra izao koa hoe tokony ho jerena ilay izy na hosamborona, dia miara-miasa ny sy manana fahefana sy manana fahalalana momba an'izay, dia avy eo ilay izy lasa nangina rehefa avy eo. Fa izay zany ny azo lazaina hoe raha ny tokony ho izy a dia ho jerena ilay izy a miaraka amin'ny manam-pahefana rehetrarehetra, dia hita eo ny toy ihany rehefa avy eo andraisana fepetra inona ny tokony atao aminy. Tokony isy arak'izany ny fepetra ho raisi ny fanjakany manoloana ny feo miparitaka sy ny vaovao miparitaka tahaka izao, satria miteraka savorivory eno anivon'ny fiarahamonina tokoa ny fisiany izany, hoy hatrany ny professeura Ramaro Milanto Borome, mpampianatra mpikaroka eny amin'ny Université Anankatso. Raha ny tena marina zany raha ny tokony ho izy a dia tokony zaho aloha mino fefa mandray tanana ny fanjakana, fa mety tsika ny tsy malala mety efa manao fanadihadiana izy ihany,
fa hoe tokony any amin'ilay toerana la hita zany fa hoe nandalovandreny matetika tokony asiana mihitsy tompony andraikitra manam-pahefana tena hoe mijery sy mamatatra hoe inona marina la izy mba fa miala amin'ilay onoono zany satria mampitebiteby be la izy satria na ianao ara moderiva zany ka sendra mifanina anazy ny kisodimy ary ny omby ary lavony de ianao ve tsy ho lavony a lasa miteraka insécurité be to tanàna de ny tokony atao zany raha ohatra ka manao mipiasa ny an'ny fanjakana de ifarombonany eo ny fitsarevana anazy de misamborona angamba raha ohatra ka zay ny zavatra mety. Vaovao mifandraika amin'izay hatrany morandairana tsao sy onoono ny malagasy ho andriamatompo Paul Jabary mpandinika fiarahamonina raha nanontaniana momba ny fisinyity bibidi mihinana biby fiompity miparitaka be ny karazana tsoka tsy hahafantarana ny tena famarinana hoy izy mahaliana kokoa ny olona ihany koa ny fisin'ny tranga tsy fahita tahaka izao ka mirona mankany amin'ny fivoizana izany taratry ny fahasahiranana ihany koa ny zava-misy hoy izy ka mora andairana arahantsika tozaory ny fanehoan-kevitra andriamatoa Paul Jabary mpandinika fiarahamonina. Ny tsao eto Madagasikara dia amin'ny matsao azy a tsy laozany zay tsisy tsao eto Madagasikara ary itsika malagasy andairana tsao a mino an'ilay onoono a mino zavatra fantasmagorika amin'ny fiteny koa azy hoe zavatra mety tsy ho possible mihitsy a fa itsika malagasy dia mino ohatrany hoe mahafinaritra atsika na hoe tiatsika mihitsy a misy zavatra extraordinaire misy tantara tsy mampino nefa dia amintsika mino ohatrany hoe kalanoro ohatrany hoe bibiola de ohatrany hoe pakafo a de nisy taona hoe kely betratra de zao ndray tena ao anatin'ny imaginaire na hoe zavatra mahafinaritra ny malagasy any mieritreritra fa misy zavatra extraordinaire Madagasikara rehefa sahirana ny firenena rehefa sahirana ny vahoaka rehefa tsy mahita zavatra entina ifikirana eo amin'ny andavanandrom-piainana de mifinaritra atsika miainana zany ary tamin'ny izay tanora moa tamin'izay mbola mpitovy de mpamaky an'ireny boky hoe koditra reny zay de ao anatin'ilay boky koditra zeny tena misy tantarany hoe bobelona salamzany a de mahafinaritra atsika zay ary tsy afaka anatitsika lay zavatra salamy ireny a de atao akory fa afaka ahitarana zany hoe sahirana lay vahoaka malagasy a miady amin'ny fiainana dia mora andairany tsao ary tsy ny tsao ihany ngeny mora andairany vahoaka malagasy fa reo mpanao afetsifetsehana maro samihafa reo olona zay mampanantena volana amin'ny alalan'nyreto fampiasana vola hitana vokatra aingana de aingana de hitanareo fa eto Madagasikara tena mora andairan'izay tsy de misy amin'izay tsy de misy ifandraisany loatra la izy a fa ny tena marina aloha tena sahirana aloha lefa oky noho ny antony maro samihafa dia raha mahita fa sahirana be ary mitady vaaolana etsiroa de lasa mora andairana tsao. Alafo mba vamakasika ny fampianarana kosa mbola miato ny fampianarana tomasina araka ny fanapa-kevitry ny talemparitry ny fanabeazam-pirenena faritra antsinanana mbola dibotra ny 80% ny sekoly rao tomasina voalohany hoy ny lehibe ny faripiadidim-pampianarana any an-toerana tsy mbola ritra ny rano ka antony nanitarana ny fampiatoana izay fampianarana izay mandraparitra ny rano toy ny eo anjoma ny eo amin'ny fokontany andramomadio sy amangarano efa mibalika kosa nefa masoandro tamin'iny maraina iny raha ny toetrandro any an-toerana hoe Ramatoa Mara Sylvie Martine lehibe ny sisiko ny tomasina voalohany arahantsika toy izao. Androany zany mbola tsy mianatra mpianatra mbola betsaka ny sekoly dibodrano ny 80% ny ao anaty rano mba tsy lazantsika amin'ny sekoly agny amin'iny anjoma igny tsy lako afa tsy ny ampinesa ria apotipeny rano satria regny lalany rano daholo ny misy an'ireny sady efa miezaka manadio satria ny tokotany zany a tokotany mbola misy rano de le maimaina amin'ny salina tonga de mba efa fafana andraisana an'le mpianatra de rahapitso maraina no raha ohatra ka efa azo ianarana de efa mianatra zany rahapitso maraina fa ny prescolaire zany mbola tsy alefa satria mbola misy fokotany anankiray mba tsy lazako ny mangarano sy ny andrano madio sy ny ambolo madinika sy ny anina regny mbola rano be de atahorana amin'ny ankizy kely. Ny toetry ny andro zao a mibalika ny masoandro manga ny lanitsy fa ny rano tsy mety mihitsy satria be de be le fanorenana tsara-dalàna de olona ray manimba ny
tanana mafokotany ray mba tsy lazako amin'ny anany ambalakisoa iny zao de tena atahorana ny ino nyfanoerana amin'ny sampiarabelona satria olona ray a no manakana nefany a raha ny tokony ho izy roa andro ohatra zao de efa tokony efa midina ny rano fa mbola tsy midina ny rano. Fa ny ho fisoroana ny fahatapatapahan'ny fampianarana amin'ny fotoam-pahavaratra tahaka izao mihitsy no antony nandrafetana ny PSE ho an'ny tety andro fampianarana hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha Andriamatoa Paul Rabary, saika miverina hatrany ny fahatapahana isataona ka sahiran'ireo mpianatra sy ny mpampianatra amin'ny fanabeazana. Misedra olana ho toizany avokoa ireo ampianatra amin'ny faritra maro, indrindra moa rehefa misy ihany koa ny rivotoza sy ny orambe. Ary antsika to zao ny resaka nataon'Andriamatoa Paul Rabary, ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha. Ny zavatra nysorotana, ny zavatra natao nandritra nyireny PSE ireny a dia ahafahana miala amin'ireo resaka fahatapahany fianaram-pianatra amin'ny andro fahavaratra eo. Tamin'izany fotoana zany a folo taona lasa zay a dia nanao zay a conférence nationale momba ny fanabeazam-pirenena ary ny teny ny mpampianatra ray aman-dreny mpianatra mpanabe manerana ny nosy amin'ny resaka fahavaratra hoe mijaly mpianatra mandeha mianatra mijaly mpampianatra mampianatra ary sahirana ny fampandehanana amin'ny ara-dalàna ny fampianarana rehefa andro fahavaratra. Izay ny antony natonga ny lasana ato anatin'ny PSE ny amin'ny hoe tokony ovaina ny tetiandro mpampianarana ary manamarina an'izany a ny zavatra misy isantaona satria fantatsika fa miova ny toetrandro ary ny amin'ny fiovan'ny toetrandro amin'izao fotoana izao a dia emafimafy kokoa zany ny fotoam-pahavaratra izany hoe a ho petsaka koa ny orana ary indrindra indrindra isisy tokoa ny andro ratsy amin'iny fotoam-pahavaratra iny. Ka izay a ny antonatongan'izay dia hitantsika eo koa zany ny fara-pahakevitra rapitso rapitso afaka taona maromaro ny amin'ny hoe tokony jerevana manokana an'izay mba hahafahana mitsinjoro mpianatra eto Madagasikara. Mila vahaolana ny fanabeazana momba izay atety andro izay. Ny sekoly ihany koa rehefa misy rivotozana orambe dia mivadika ho fandraisana ireo traboina. Firenena iray manontolo ro mila mandinika miaraka mpampianatra sy ny mpianatra sy ny mpanabe sy ny amin'ny jerevana an'izay satria zavatra fa hiainan'ny olona rehetra izay miaina amin'izany toetra fatra izany ny fahasarotan'ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara amin'ny andro fahavaratra. Misy lafiny anankiroa ilay izy ny voalohany aloha amin'ny toerana manerana ny nosy a manerana ny faritra ny sekoly a no any toerana azo atao ohatra ny fialofana rehefa misy ny siklona. Izany hoe rehefa misy siklona, rehefa misy ihany ratsy, rehefa miakatra ny rano dia manatana sekoly ny olona rehetra mba mialoka. Anisan'ny toerana ahafahana miaritena amin'ny siklona sy ny fiakaran-drano ny sekoly. Faharoa ny fandehanana mankany sekoly bitsy no manano sarotra rehefa andro sahala amin'izao satria miakatra ny renirano a tadio tsara fa ny kizy any amin'ny CEGS any amin'ny lisea dia efa mandeha mihoatra ny folo kilometatra manatona ny toeram-pianarana ary ao anatin'izany folo kilometatra izany a misy ary mihoatra ny roapolo telopolo kilometatra dia misy fotoana tsy maintsy mipita rano. Izany hoe manano sarotra zany a mankany amin'ny toeram-pianarana amin'ny fotoam-pahavaratra. Fa mety mbola hifanisy kosa ny tondra-dranso ny haitany raha toa ka tsy misy ny fepetra entitra amin'ny fiarovana ny ala hoy ny teo anivon'ny alliance voargasy manoloana ny fiakaran-drano tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Ankoatra ny fiatraikany fiovahovany toetry ny andro dia ny fanambanany tontolo iainana no antony voalohany mahatonga ny zava-misy tahaka izao hoe Andriamatoandranto razaka mandarina filohan'ny alliance voargasy arahantsika toy izao fandraisam-peo ny obin'andrianina Barjon. Fa fantatry ny olona rehetrarehetra ny zava-misy eran-tany amin'izao fotoana izao a fa misy ny fiovan'ny toetrandro zany hoe mihamafana ny tany a dia mikorotana ny toetrandro amin'ny akapobeany fa misy a antony ihany koa eto toerana izay ataontsika zany isaky ny firenena. Malagasy moa zany dia mbola manimba ala ihany hatramin'izao amin'ny alalan'ny fanaovana tafo zany a
sy ny fanaovana nyity fanondranana tsy ara-dalàna ny fanimbantsika ny ala tandavanala avy any avaratra akatrany atsimo iny dia efa mipotika mipotika fa tsy haiko zao a ny fisin'nyity fanaovana autoroute anivatsivan'ny corridor foreste zahameny ity fa misy fihtraika amin'ny vantana amin'ny fiakaran'ny rano sy ny haitany eto Madagasikara. Minoa anareo a fa hisesy tsy mijanona ny haitany a sy ny tondradrano eto Madagasikara raha mbola tsy mihetsikitsika zany a amin'ny fanamafisana ny fiarovana ireo ala voajanahary ireo efa isorana kosa aloha ny rehetra zany fanjakana tafiditra anatin'izany a amin'ny fihazakazaha amina nyfambolekazo fa na dia izany ary fantatrika fa tsy maharaka satria eo amin'ny raha hetsy isa hektara isataona ny ala avy voajanahary very eto Madagasikara kanefa tsika manenjika an'le hoe fito alina hektara zay tsy tratra akory amin'ny akapobeany zany dia mampirisika ny olona rehetrarehetra izahay atao amin'ny alianasy voargasy a mba hitsangana zany a amin'ny fiarovana ny ala eto Madagasikara fa io ranonany rano tsy misy eto amintsika io ny ety vokatra zany daholy tsy mahita zaolo tsika fa miritra daholo ny loha rano eto eran'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao ary mbola itohitoy zany a raha tsy maka an'izay engagement na engagement mafy amin'ny environnement zay a ny fitondram-pazakana zay zany mahita zao fa be da be le vinavina anazy anefa le fanatanterahana azy ohatra ny ambany kely iny le tenenina foana hoe zay dia mieritreritra mihitsy hoe ny environnement tokony secteur ta tokony vice primature ny environnement eto Madagasikara raha ty anarina nyity tontolo iaina nyity tsika zao 0,9% ny budget mpanjakana nomenany environnement tsy afa-mihetsika ny cantonnement forestier ny manampy ny gendarme sy ny sisa fa tsy hitafavoaka sika raha tsy tena sérieux mihitsy a amin'ny fiarovana ny zavaboary sy ny tontolo iainana eto amin'ity firenena. Misy fiatraika ny goavana amin'ny lafin'ny toekarena ihany koa nefa ny fahasimbana izay tontolo iainana izay ny fahasimban'ny lalana ny fifindramonina noho izay vokatry ny haitany izay ohatra ny fanampanazavana zao tsika voatonga saina fa misy fiatraikana amin'ny fiainana ray manontolo ngeny ny fahasimban'ny tontolo iainany teninareo toekarena potika daolo zao ny lalana tsy afaka mihetsika ny olona rehefa tsisy ny fisy ny lalana fa akoatran'izay a ny tsy fahafahana mitantana intsony ny calendrier cultural ary akoatrany hoe tondraka daholo zany ny volo rehetrarehetra amin'izao fotoana izao fa avy eo tonga dia mivadika tampoka io maina indray ny tany rehefa tonga ny rinona sy ny lohataona ho avy eo indray efa folo taona lasa ny nanomboka dia sika moa samy malahely sy mioraka daholo hoe maina ny any atsimo hoe ny olonany zay le fiatraikana ara-toekarena koa zay fifindramonina findramonina daholo ny olona any atsimo dia izy mandeha any amin'ny toerana tsy dia misy olona aiza misy an'izany any amin'ny ala voajanahary dia misy moa mpanararoatra zany mpanao politika na amin'ny regime iza na amin'ny regime manao passation amin'ity grande braderie de ressources naturelles eto Madagasikara ity manararo-paty manararoatra ny fahantranony malagasy a anangonan-karena anaovana varoboba ny rena voajanahary eto Madagasikara. Fa mbola mity kosa ny fiaraha-miasa ny eo anivon'ny faritra Analamanga sy ny kommune Antananarivo renivohitra ary ministeran'ny asa vaventy amin'ny fanatanterana ny fanamboarana ny lalana eto andrenivohitra ho ny governoran'ny faritra Analamanga. Mikasika ny fako tetsy anosisady kosa dia anosipatrana azafady dia efa misy ny fepetra noraisina mikasika izany amin'ny amadiana ireo fako ireo ho angovo ho iatrany no ny governora ny faritra Analamanga andriamatoa ery Rasomaromaka rahantsika toy izao. Tsy mitsahatra ihany ny faritra Analamanga amin'izao fotoana izao amin'ny resaka asa miditra amin'ny fanaovana ny toko hoe fananapenana ny lava eto Antananarivo tsika izao a dia tsy mijanona tsika araka ny telenika tsy mijanona raha tsy vavaha ny olona ny lalana sy ny fako teto Antananarivo momba n'la fako inamana nosopatrana misy projet ho atao amin'ny faritra Analamanga miaraka amin'ny partenaira zay a mironatsy anaovantsika biogazy io sady anaovana vady lozesika zany hoe le fako zany avadikitsika asoa zany a ho an'ny tatsa asoa ny resaka gazy eto Madagasikara ka zay nge anankiray izy a dia ho ataontsika raha ko aminareo mpanao gazety mpitandro firimy kommune Antananarivo andao io avenio a ataontsika madio zany hoe iaraka mpitandro filaminana anasazy zany ao anatiny rehefa nanna hitantsika manko rehefa zomariva jereony e fa maninona la olona mipetrapetraka any tsisy an'izany dia za zany tianao zay manko nteritsira hoe zarery tianao pilote an'io avenue de l'indépendant io hoe simba tsisy tsony ny olona manarinary fako eny mandrera mampanela izy zareo fa tonga amin'ny ariva zomariva dia misy katikatra tsaratsara mirevirevy eo tonga sabotsy maraina miverinaona fako ny avenue ray manontolo iny
andoara pe apetrantsika hoe izay hoe isany zay inona zany ny tiako ambara am'izay de hoe le toetsaina mihitsy zany, le toetsaina mihitsy zany ny ao aminantsika, ary zay ny ampirisihana an'la ankizy. Matetika moa le lehibe fa tsy tafahova mihitsy ony efa fahazarana fa le hoe alohany ankizy ny taizantsika ray aman-dreny any ampianarana zany tokony misy fampianarana an'izany fomba fiainana sy fomba maro isan-karazany. Ary ijana amin'izay vaovao ny sosialy zay hatrany isika azo soroina na ena ny disadisa eny amin'ny oniversite hoy ny solotenany mpianatra, na izany izay miteraka fitokonana, na izany koa ireo aolana amin'ny resaka foko matetika mitranga. Ilaina ny dingana irosoana amin'ny fisoroana ny disadisa izay mbola tsy nisy hatramin'izay, hoy ny solotenany mpianatra David Rakotoarivelo, mpitondra teny mpianatra no miresaka toy izao teo amin'ny mikrony obin'ny andrana varitsona. Seho an'ilay disadisa ety amin'ny oniversite mpanjakana aloha zany a maromaro ilay izy. Ilay disadisa io mety hoe miompana amin'ny resaka fampianarana, fa eo konkoa nefa ny atopoko satria any amin'ireo cité universitaire indrindra fa any amin'ny oniversité mpanjakana any amin'ny faritra de mbola mipetraka izay atopoko izay hoe ny mpianatra avaria tsy mohatra manana trano be dia be par rapport amin'ny mpianatra avatia andrenivohitra ohatraohatr'izay zany, de lasa miteraka atopoko izay zavatra izay. Eo aloha izay voalohany, de eo koa nefa ny mety hoe ny disadisa na koa hoe ny conflit eo amin'ny androm-panjakana sy ireo mpampianatra, zany hoe ny sesesa ireo disadisa misy amin'ny fandraika amin'ny vatsim-pianarana izay presque isan-taona hatra misy foana ny fitokonana lava reny zany ety amin'ny oniversité mpanjakana. Ititetikasyty mety azo isoroana sa afaka ampianana disadisa? Azo isoroana le izy sady azo ampianana, satria ny tanjo nytetikasa anankiray moa zany hoe miezaka aloha ny amin'ny voalohany, zany hoe mandeha tsikelikely ilay izy, processus lavabe ny tetikasa anankiray a, fa io zavatra io tsy ova mihitsy raha tsy efa misy ny zavatra toy itony hoe efa misy zavatra mipetraka eo, misy olona zany vondrona maromaro miezaka efa manova an'ilay izy, satria hatramin'izay aloha hatramin'izay ny anaranay tety dia tsisy mbola tsisy an'izany mihitsiny hoe ministera na koa hoe tsy haiko ny fikambanana mpampianatra na mpianatra hoe tia metraka an'izay hoe fandriampahalemanaizay, ka ny zavatra ohatra n'itony a tokony homena vahana, tokony hoe apetraka matetika zany hoentina isorohana an'ireo mety hoe tsy fandriampahalemana ety amin'ny anjerimanontolo. Tetika sahana ampihana ny mpianatra ny antsoina hoe IRF tanora isoroana ny disadisa sy ametrana ny fandriampahalemana eny amin'ny oniversite. Ny talia jeneralin'ny tanora eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena Tsiky Razanamasy no manazava. Raha miverina mijery moa isika ny tantara nisy teto Madagasikara hatramin'izay efa nisy izay dia anisany misy ny tsy fandriampahalemana, fototry ny fisiany tsy fandriampahalemana ny mpianatra avy etsy amin'ny anjerimanontolo. Izy ireo anefany dia tokony ho fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny firenena, dia ao anatin'izay indrindrany no niarahana ny asa tamin'ny tanora avy eto amin'ny oniversite ho an'ny oniversite Antananarivo moa izany ny amin'ny androany. Ary tao anatin'izay izany dia nisy aloha nidingana nytanterahana tao anatin'izay ny fiarahamidinika tamin'ireo tanora na afantarana hoe inona ny etaetan'izy ireo, inona no zavatra iriny izy ireo atao azy ireo, dia ao arinan'izay no fanatanterahana ny asa izany famaliana ny etaetan'ireo tanora ireo mba hisiny izay fandriampahalemanaizay. Izany hoe nidingana efa natao izany dia fifampiresahana tamin'ireo tanora ireo mba nahafahana nahafantatra hoe inona no mety hisorisan'izay tsy fandriampahalemana izay. Ny tetika asa IRF tanora dia enina ambin'ny folo volana no fanatanterahana azy ary ho tapitra amin'ny volana oktobra 2024 sy arivo izany. Ao anatin'ny fanatanterahana ny tetika asa IRF tanora ity dia ho fanomezana fampitaovana renforcement de compétence an'ireo tanora izay hompitarika atsoatsy izany dia ao anatin'izay indrindra araka ilay nambarako tety ampiandohana hoe nisan'ny fakan-kevitra tamin'ireo tanora ireo nahafahana mahafantatra hoe inona ny etaetan'izy ireo, izany hoe ny vokatra izay ho raisintsika izany ao arinan'izay dia famaliana ny etaetan'ireo tanora ireo mba hanasiana ny fandriampahalemana maharitra. Vaovao ny toekarena kosa miankina mitahirim-bola vahiny ao amin'ny banky fohibe no azo atao volamena azo ifanankalozana ara-bola. Voafaritra ho 100% ny tahiry izany araka ny fanazavana nentin'ny ministry ny harena kibontany Andriamatoa Olivier Rakotomalala raha antsika toy izao teo amin'ny micro ny obin'ny andrana barjona. Iny koa misy fepetra isan-karazana satria
tsara ho fantatsika ihany fa tsika miara-miasa amina amin'ireo sehatry iraisam-pirenena dia misy nor moa zany volatile ireny zany misy fepetra tsy maintsy ahona tsy ho anana risika loatra tsika hoe tsy atao ny reserve arakaraky ny reserve de devise en banque centrale ny volume na or monétaire azo atao tsy hoe ny devisinao rehetrehetra dia atao ory daholo misy risque zay dia misy pourcentage eo zay rahana amin'ny ireo mpiara-miamonantoka amintsika hoe eo amin'ny folo isanjato ny reserve de devisetsika ny azo atao ny position any or ao anatin'le ny reservatorytsika zany. Ohatra zany tsika zao mana reserve de devise nataotsika hoe jodidi n'importe quoi ohatra hoe tsy haiko 4 milliards de dollars ohatra ny reserve atsika dia tokony hoe ny valeurana amin'ny position anaoro ao anatiny zany a dia ohatra hoe 400 million de dollars dia firy taonina ny viazontsika tao an'izay ny taonina nefa 60 million de dollars donc ça fait à peu près 4.5 tonnes ohatra zany ny azontsika tao or monétaire any amin'ny banque centrale misy kiladrefa tsy hoe azo atao daholo izy rehetra fa misy fepetra tsy maintsy roatra an'izay zany dia io azo ampidina amin'ireny opération swap sy ny ratsampiny ireo antsika dia ampidina kely loha ny volamena icomblena an'izay a ratsampiny ny dollara zay no maha important le manana or monétaire zany fa tokony hoe any amin'ny place du marché moa izy ny apetraka zay ankoto pilasitomivavy ny antsika mamarana ny fampalalam-bavao teto amin'ny radio antsiva ankatrahako fenonao nahatra n'izany hatramin'ny farany